Info, news, Valvo. Info, news, Valvo. Info, news, Valvo. Ankafalina indray ny arabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny lecœur la voix de Madagascar TV mata.com sy radio mata.com anomboka androany alatsinainy 28 ny volana jolay 2024 ny fanadinana BEPC ho an'ny taom-pianarana 2024 sy 2025 teny amin'ny fitoerany mpanalam-panadinana LMA na ny lycée moderne ampifiloteny no notsidihan'ny ekipany TV mata.com. Fala miarabanao ramatao proviseur. Manahoana sy ahoana kainy mahakasika ny mpianatra miatrika ny fanadinana BEPC amin'ity taona 2024 ity atao amin'ny LMA? Ho an'ny LMA zany a izay manana 63 amin'ny LTC, ny total ny candidat zany a dia 4167 de raha ho anay zany manokana de tsisy hoe problème be manomaly hoe goavana be zany fa misotra araka ny tokony hoe izy le fanadinana nanomboka tamin'ny 8 maraina mihitsy a de ndrava tamin'ny 12 teo hoan'ny taranja malagasy fa ny nataontsika hoe mety zavatra ampitranga zay efa ohatrany hoe matetika miseho foana isan-taona de fanadonoana aky izy ohatrany hoe carte d'identité scolaire na convocation mety narina de ireny no tonga de nitadiavanay vaaolana hoe namoahanay convocation avetrany ny ankizy a de ny carte d'identité a nasianay nalai ny ray aman-dreny a de matery maty am-pianarana. Fa izy afaka miatrika somatsara? Afaka miatrika somatsara izy a mba tsy korotana an'le ankizy zany hoe mitebitepy de nasiana miatrika izy fa ny ray aman-dreny nasianay nambanina an'izay zavatra izay. Manahoana ny tapavitrihan'ny ankizy? Raha ny salina nyteteziko tany zao satria mandeha mijery salina tany any a misy tena vidy zany ny absent raha ohatra hitako hoe ray nandraindray tsisy mihitsy ao anatin'ny sarony anankiray fa rehefa arivo angamotsika mahita mazy tsara reto ny tena tsy tonga. Manahoana kosa ny fandaharam-potoana amin'ny ankapobeny? Androany maraina moa ny malagasy a de ny tolakandro zao miditra amin'ny roa ka hatramin'ny 4 sy sasany a ny taranja SVT science de la vie et de la terre. Ny amin'ny talata rapitso talata ny maraina amin'ny 8 ka hatramin'ny 12 ny matematika de amin'ny tolakandro indray amin'ny 2 ka hatramin'ny 4 sy sasany ny taranja frantsay. Ny alarobia indray a dia ny maraina adiny 3 amin'ny 8 ka hatramin'ny 12 ny taranja histoire géographie éducation civique de ny tolakandro a ny science physique amin'ny 2 ka hatramin'ny 5. Ny alakamisy zany hoe ho an'ireo option a ihany ny verina zany hoe ireo izay mifidy anao ny taranja anglisy a na allemanna espagnol de izay taranja izay moa ny atao ny maraina amin'ny 8 ka hatramin'ny 10 sasany a ny anglais ary ny allemand a sy ny espagnol adiny 2 amin'ny 8 ka hatramin'ny 10. Reniny anay zany reny emploi temps reny de efa napetraka isaky ny salina mba hahafahany ankizy miomana hoe izao indray ny taranja atrehako amin'ny manaraka ray aman-dreny reto ny angavinanareo a mba hanara-maso tsara ny zavatra ho entiny ankizy rehefa hianatra hoe ao ho nentiny ao tsara ve ny convocation sy ny carte d'identité fa mampalahelo ny ankizy rehefa tonga de ampianarana mitebiteby so de verina so de aviny de mba tsika ray aman-dreny manara-maso.